Misy raha mila volagnitsika izy io amy raha mandalo, surtout à Madagasikara. Atsika bôka tsy mandeha lavitra atsika, Madagasikara ao fô, Madagasikara. Tokony mandiniky izy io reo mpanao politika malagasy aby io, surtout le dinosaure aby io, fa Afrique jiaby, jeunesse jiaby joue un rôle clé agnatin'ny développement ny tanàna jiaby. Zegny kazadignandreo fa la jeunesse joue un rôle clé, ary fa maro koa jeunesse fa tsy mavozo amin'ny raha mandalo, ary tsy niany izy nandalo. On va faire un peu d'histoire zegny volaniko teo, fôtony ino raha regny niany presque partout, soit olo miréclame plus de liberté, soit l'état fédéral, soit voulait appliquer la démocratie, soit respecter la liberté de chacun. Que ce soit je respecte la liberté ny mpitondra, comme le mpitondra doit respecter ma liberté aussi. Tsy ankilan'olo mivolagna de volaniko andeha gadrainareo, andeha voninareo, ataonareo intimidation. Eran'ny l'Afrique, volaniko aminareo zegny, fa maro, fa maro, fa maro olo mihetsiky, surtout la jeunesse volaniko zegny. Bon, une petite musique d'abord parce que misy olo mandefa message aminakahy. Nagnino anao marary ory firenenako? Mbola tsara, coach Philippe. Namiagna vilagny anao mahandro, namiagna vilia anao mba hinanagna, namiagna rano sy sira anao miaraka amy menaka sy henana omby agnanaovanao so fa ny mampalahelo. Résurrection, bonjour, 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 bonjour tout le monde. Mahatalanjona. Alefa kely musique juste pour les gens ils arrivent. Fotony leranareo sasany mbola miasa agny, za amizay ravina hely za. Juste efa kely la musique, juste miambikambika anareo marary Madagasikara. Mampalahelo anao Madagasikarako, nagnino anao marary ory firenenako? Ouais. Juste pour vous dire, volaniko zegny le tsy teo, attention, la jeunesse malgache est en train de se réveiller, karaha jeunesse africaine jiaby, ils sont en train de se réveiller. Zegny volaniko anareo mpitondra, surtout à Madagasikara, tsy niany zay ny ady, tsy niany zay ny ady resaka état fédéral io. Ah, on est là dans la lignée de Kotity, Kobesy, Monja John. Ianareo histoire ny Monja John, petrapetrako aminareo eto histoire ny Monja John io. Voilà, tsika mizaha fo baka histoire ny Monja John. Le 31 mars 1992, ino raha ty ataony Monja John? Empoka izy amin'ny état unitaire io, mangataka izy l'état fédéral. Misy raha nandalo tamin'ny comment dire ça là, Ambohijatovo, misy raha nandalo le 31 mars 1992, nagnano manifestation hely vahoaka, nagnano manifestation pour stopper l'état unitaire, parce qu'on va réclamer ça. Zay ny volaniko, tsy niany zay niady état fédéral io, fa nisy olo talohanay niady zo, niady état fédéral io. A natoa zay miady io parce que zay fa. Comment dire ça? On veut plus, on n'accepte plus, volaniko aminareo zegny, être dominé, dirigé par anareo le zegny. De volaniko Club 48, za fa tsy mivolagna merina soit borizany, non, le Club 48. Mbola ampodianiko io, ino atao hoe le Club 48 io? Le Club 48, ils sont aussi tagnatiny famoniana le colonel, comment s'appelle le colonel là? J'ai oublié le nom. Attends, je vais trouver le nom, je vais trouver le nom du colonel, il est pas loin, lui. Ratsimandrava, voilà, le colonel Ratsimandrava, parce que izy nagnamboatra le resaka fokon'olo aby igny, histoire Monja John. Ampodiko ndraiky misy histoire Monja John. Après za mipody eo ke nivory vahoaka, le contexte social entre années 80 90, fôtony l'économie était faible nareo, gestion ny régime socialiste io fa tsisy raha pare, régime Didier Ratsiraka en 1975 impose une institution et un système unique dominé par l'AREMA, avantage de la garde révolutionnaire malgache. Nisy mouvement de contestation jiaby dirigé par ny Zafy jiaby jiaby olo tsy nagneky boka, tu vois, parce que imaginez, depuis 1975 jusqu'à 1992, Didier Ratsiraka nitondra izy, olo marary peut-être aujourd'hui c'est plus encore, ny anty izy tegna plus fa narary vahoaka zegny. Tsy adinatsika le 31 mars 1992 io teo Monja John avoatifitra amy vitinazy azonareo, ary il y a au moins une dizaine de personnes nasitrikindreo maty tamizegny, jusqu'à communauté internationale jiaby nivolagna teo rongana i Didier Ratsiraka niala. À un moment donné fa hitany fa zay navy le Zafy Albert volaniko aminareo io a navy. On continue loso Didier Ratsiraka tamizay, comme je vous dis. Bon, voilà, ok, zegny histoire de Monja John, 31 mars 1992. Kazadignanareo le daty, kazadignanareo le daty, karaha exemple volaniko aminareo zegny, karaha Thomas Sankara niady, Thomas Sankara zio, capitaine Traoré mitondra izy, tu vois. Raha niadivan'ny capitaine Sankara nahazony capitaine Traoré izy io, dikan'zegny anareo mivoleza fa tsy niany zay miajo volaniko zegny. Ary jeunesse zio io ary fa vognony hiady état fédéral. Maro mivolagna non izy, au contraire, fanazavako no moaly état fédéral io raha ampandroso atsika jiaby ndray anareo Tananarivo volaniko mivolagna ah tsy ankilan'zay mivolagna ah Tananarivo, non, ampandroso atsika jiaby, ampandroso atsika jiaby, fa agnadoso le ty le noyau qui est le Club 48 dans l'assassinat volaniko aminareo zegny du colonel Ratsimandrava, voilà, dans l'assassinat, fôtony fa nisy olo agnatin'ny Club 48 io ny prévenir le colonel io, tu vois. Ny Club 48 raha jiaby zegny indrô soi-disant niala ny Club 48 io fa tsy niexiste tamizegny, or que raha io mbola miexiste fois, miexiste jusqu'à tsika mivolagna azy io. Oh, misy karany, oh, misy vazaha, oh, misy côtier, oh, misy merina, oh, misy olo baka Tulear, oh, misy olo baka partout zay, olo manamanam-bola zegny ro Club 48 io. Ary zay volaniko fa ny sorako tato Ravalomanana volaniko, je donne, je dis za, je donne à César ce qui appartient à César. Ary fa nagnano koa Marc Ravalomanana tiandrongona izy koa, tiagna doso le Club 48 io koa Marc Ravalomanana nandronga zegny narongany, comment dire ça, Andry Rajoely izy a avec. L'appui de Club 48. Ah, juste un peu d'histoire possible. En français, je le fais mieux. Je le fais mieux, mais en malgache, j'essaie de m'en sortir. Azonareo zegny, tokotoko malagasy fôtony za nandeha nizaha document en même temps, za nagnirika olo magnambara za resaka histoire io. Ah, dikan'zegny tsy niany zay mitady état fédéral io, ary zay izy io plus qu'armé qu'avant par rapport amy raha mandalo, ary zay tsy maintsy anoratra amin'ny ONU, amin'ny la Banque mondiale, amin'ny comment dire ça là, Amnesty International, un peu partout. Zay tsy maintsy micontact rô, zay tsy maintsy micontact rô, fôtony anareo tsy tianjay androso, anareo amony rêvenay izy io ty a. La jeunesse, za mbola agnatin'ny la jeunesse fô baka so anareo volagna 50 ans anao fa tsy jeune, za mbola agnatin'ny la jeunesse fô a. En plus tsara ninakahy fo taranaka atsika magnaraka a zio. Madagascar la queue, volaniko aminareo zay, tegna la queue de chez dernier. Madagascar la monnaie le plus bas zio. Madagascar, volaniko aminareo zegny, Madagascar tanàna karaha Somalie, Yemen, misy la guerre jiaby, la monnaie ndreo mbola agnabongabontsika. Tanàna tsy miproduire raha mbola ambanimbany antsika. Fa nazavaiko no moaly resaka état fédéral io, état fédéral tsy mamono région, au contraire, volaniko aminareo zegny, au contraire. Exemple, ary tsisy adipoko zegny fôtony io ireo ancien aby io fo, soit miaraka amy Club 48 io fo mivolagna fa ah, misy adipoko atsika izy koa hagnano raha karaha ty, tsy possible zegny volagno. Exemple amezako anareo, États-Unis, état fédéral, misy arménazy izy, misy polisinazy izy, misy gendarmenazy izy a, ary mandeha tsara. Exemple ataoko Tulear, resaka touriste, resaka raha ankibony-tany ao maro. Exemple amy Tulear ao, Tulear exemple izy mavita comme le système à l'époque, volaniko aminareo zegny. Tulear mavita, ok, navita exemple misy volamena Tulear, misy l'or, peu importe, tu vois. Ah, Fianarantsoa, admettons, ino raha misy amy Fianarantsoa? Ah, aloha mipetsaka Fianarantsoa, aloha magnano Fianarantsoa, azonareo zegny, tsy miadiny zegny. Diego ino? Tourisme ndraiky Nosy Be. Diego tourisme mampidiky vola rô, mampidiky vola rô. Ah bon, anareo Diego aloha andeha atsika andeha agnamia vola ty, tu vois. Zay volaniko, tsisy adipoky zegny. Raha misy aminao fo lavani, misy aminao, eh ben ampidira vola agnatin'ny lavani, fa tsy Tananarivo eky tsy avy migidy anao, fôtony gouverneur anao fa voafidy ao, anao vahoaka nifidy gouverneur. Au contraire, mahatsara io, karaha système l'armée io volaniko tanao. Isaka taogno l'armée magnano challenge compagnie, zay matanjatanjaka, zay mafimafy mahazo meilleure mission, azonareo. Dikan'zay capitaine jiaby miezaka compagnie nazy mila tsara. Karaha zegny koa état fédéral io, karaha zegny volaniko aminareo zegny a. Ny an'ity exemple, ah, Diego mila pont Mahavavy mila amboarigny, tu vois. Atsika zio mila miambigny Tananarivo magname décision agnamboatra pont Mahavavy, or que atsika zio koa état fédéral. Exemple, olo fo mahita, ah, la Chine magnamboatra azy ty malaky e. Bon, la Chine agnamboatra izy ty malaky, bon, contacter ny gouverneur aloha, la Chine amboara koa ny ty, misy accord. Fa hitanareo fa impôt mipetraka ao fo koa, impôt jiaby mipetraka ao, même ampanifegna vahoaka. Admettons le pont io lera mandalo tsy raha magnino a, hitatsika fa zegny atao hoe l'argent appelle l'argent. Donc tsisy idirany adipoko état fédéral io, volaniko aminareo. Ary tsy niany olobetsika niady zo, ary fa nisy voatifitry zegny, volaniko zay, misy nagnano sacrifice, fa tsy possible atsika zio exemple andeha tifitifirin'olo karaha io fô, mais à condition atsika jiaby miaraka mitsangana. Notre seul ennemi ny an'ity, c'est l'injustice ataony fitondragna ao à Madagascar, c'est leur injustice, fitiavantegnandreo a zay vola. Azovy nagnano exode rural Antananarivo? Tofogno Tananarivo, Marc Ravalomanana, nagnano usine nazy izy, Tiko nikahen'olo jiaby tak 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 tak, izy ravogna igny tavela teo olo tsisy vôla andeha hody, tavela teo izy a, or que izy koa usine nazy igny nandeha nalefa na Tuléar soit à Nosy-Be soit à Majunga exemple a, possible olo nafy nandeha niasa tao soit olo tao fo teo. Tsy ankizaka a Etat federal zay niany Tananarivo tsy mahavita magnokatra usine ao Diego Suarez. Faux! Au contraire misy concurrence baka amizay fa anao fo tsy avy imposer-nao aminakahy fa ah lavaninao andeha vangaiko karaha zegny non! Amilahy za magnano prix ny lavaninakahy fôtony angovonakahy nangady tany io. Angovonakahy nagnamboly vary io. Tsy anao boaka Antananarivo andeha hi-commande varotrinakahy. Karaha zegny koa, zay mampidriky vôla Anosibe, Tamatave, même Tuléar, même ataonao mampidriky vôla resaka port, exemple resaka port a, be vôla azon'ny port zegny, Diego admettons il ya normalement tokony mahavita deux ports izy. Économique, touristique, tu vois, port Jasmine ary, tu vois, amboariny raha zay, mampidriky vôla, izy koa mahazo vôla, aia ma zay atito izy io atsika samy malagasy ao fo, karaha Etats Unis volako aminao, atsika samy malagasy ao fo, mi au moins exemple etat federal koa mety contrôlena raha asan'ny député jiaby, ny vote budget rô, ny vote budget rô, ok Toliara nazy ty, Toliara Diego nazy ty, Nosy Be nazy ty, Sambava nazy tel, mitovy budget jiaby, mitovy budget jiaby, exemple nagnano Nosy Be, nagnano Nosy Be, Tamatave tsy nahavita raha, vahoaka fo mihetsika amizay, ah gouverneur nagnino budget ty mitovy ke, ireo agny mahavita, anao ty tsy mahavita bôka. Azonareo? Tsara zay tsy zay tsy raha andeha hizaha président eky, zay andeha hizaha gouverneur. Ny any ty matoa zay mizaha président la république, fôtony tsy mandeha raha amy province nay, amy faritrinay. Zegny volagno mahatsara etat federal fa tsy tian'olo fôtony mi-avantage, mi-avantage corruption etat unitaire, pouvoir central, zegny mahabe corruption ao à Madagascar, zegny volaniko ny amy premier ministre, anao koa tia ady corruption antsendriky, amboara etat federal, ampidira en place etat federal, zay samby zay ao fo mifampiregle compte nay. Nangalatra izy, ok zay misy tribunal. A! Anareo tsy havita hagnano hôpital aminay, exemple, ambilà zay andeha hizaha investisseur extérieur, comme à Paris je vous dis même si Paris même pas etat federal volaniko aminareo zegny, Qatar midriky andeha hivanga exemple PSG, Qatar mampidriky vôla, za tsy hagnano izy non, haiko mampidriky vôla, donc ambelako izy magnano. Tout simplement fe contrôleko fo izy ary izy tsy maintsy magnefa impôt ohatra izy namagna ah za bôka olo naman'ny gouvernement ty bon aleo ataova ty aleko taninao exemple zao Nosy Be Mamy Ravatomanga mi-servir mi-servir izy ao fôtony tsisy gouverneur ao andeha hanakina izy fôtony camaradeny jiaby à Nosy Be hagnano signature jiaby hangalatra zay ok mety anao hangalatra ah hangalatra tany zay ah mety io signature anao ataonay. A! Ze ma tsara etat federal ary tsy maintsy miady etat federal, ny any izy tsy amaizanareo zay, amare hafa koa, olo hafa koa, tot ou tard tsy maintsy mipetraka io, exemple volaniko aminareo, Sankara qui a demandé depuis des années ny any azony capitaine Traoré, a! Nagnino reo mahavita atsika tsy mahavita, io amizay mety controler tsika député tsika jiaby. Mety controler tsika député tsika jiaby. Ino asany nataony député tamin'ny assemblée nationale tagny? Atsika amizay mitondra eh zay Diogo mila aty eh sorata lalàgna. Mivory atsika jiaby, mivory atsika fokonolo volagniny comment Ratsimazava colonel Ratsimazava le fokonolo mivory atsika jiaby mivory ah zay mila aty eh, zay mila train, zay mila tramway, zay mila métro, je vois loin. Parce que moi je suis visionnaire volaniko aminareo ze tamin'ny en 2003 la Cote d'Ivoire. Tsisy, mbola tsisy métro. Aujourd'hui la Côte d'Ivoire, des bus flambant neuf, nintsika ndraiky minibus tsy hainao, asa vo contrôle technique zigny, tsy hainao, mamonomono olo fahatany a. Donc tout est possible à condition que le mpitondra azy io magnamia moramora, tu vois, avant que atsika andeha hiady. Ireo mampiady, volaniko io, tsy idirany ady poko fo état fédéral io, tsisy idirany ady poko état fédéral, fa anareo comment dire ça, mimenace olo, magnano intimidation, ah, avy ady poko. État fédéral ne veut pas dire séparer Madagascar. Vandy, tsy misépare Madagascar état fédéral zay. Zavanareo amy internet, ça veut dire quoi état fédéral? Nianatsika volagna état fédéral dika zay, ah, Tananarivo fa tsy Madagascar ou Diego fa tsy Madagascar, fa non, c'est pas comme ça. La capitale reste la capitale, Antananarivo, exemple. Ah, fa za vo angala passeport naka, za tsy andeha Tananarivo, za andeha angala avion international. Ambilà misy avion international ao Tananarivo, ambilà misy Sambava, ambilà misy tany jiaby, tu vois, partout misy karaha zegny. Nagnino tsika tsy possible boka io? Tsy saviany ady zegny niany mivolagna. Bon, anao ka za mivolagna état fédéral anjy aloha, androngona Andry Rajoely, avy eo amizay atsika agnapetraka état fédéral. Non, direct fait apetraka atsika, fôtony une fois zay voanareo, deux fois zay voanareo, trois fois voanareo, quatre fois, cinquième fois zay tsy andefitry boka niany. Fa hainareo fa ino objectifnay, ino objectifnay? Mipetraka atsika tsara, rongana izy, transition direct atao système état fédéral, système état fédéral. Aiko tsy mety la quand il y a une transition karaha io, tsy mety voagny constitution normal, tsy magnino zegny, tu vois. Ambela fo io amizay olo jiaby magnamboatra aminazy, tu vois. Même si ana gouverneur iny ny fidianay soit nomenareo, fa izy eky tsy commandenareo, tsy amezanareo beko le gouverneur, ary zay mahavita mivolagna fa ty ataonay gouverneur anay, olo fa hainay mipetraka ao, fa tsy anareo olo tsy hainay boka ia ty gouverneur ninareo. Non, on n'est pas d'accord avec ça, on n'est pas d'accord. Olo mahay tanàna ataova gouverneur io, izy mahay ino raha tadiavin'ny vahoaka, ino raha tadiavin'ny vahoaka. Ah, niany zay mpijalianareo resaka pomavavy, colonne de vertébrale zay mpijalianareo Tuleara. Anareo andeha hiforcer hagnano base Tuleara, or que efa nisy étude tao, fa nisy étude tao, ary olo boaka amy Tuleara anontanianareo tseniko, olo boaka Tuleara karakory izy ty, fa tsy anareo agny tsy mahay avy direct anareo vola ataonay ty aby. Non, c'est pas comme ça, c'est pas comme ça. Donc état fédéral ne veut pas dire séparatif. État fédéral veut dire atsika jiaby fankatia, samy Malagasy atsika, fa karaha États-Unis, karaha Angleterre, volaniko aminareo zay, karaha Canada. Nagnino ndreo jiaby mandeha tsara, fa atsika koa maregny état fédéral voalohany, anareo ankilany Club 48 aby io, anareo ankilany Club 48 aby io tsy tia zo, or que raha mahatsara ane zegny ny any isaka olo mivola, ah, adipoko, adipoko. Non, io tsy dirana adipoko, volaniko zegny, io tsy dirana adipoko. Ah, ny any raha tsy manda Madagasikara, on est dernier, volaniko zegny, on est dernier. Ino raha tsisy amitsika ao zala? Ino raha tsisy amitsika ao? Zava ranomasinitsika jiaby, atsika tsisy ennemi extérieur, volaniko aminareo zegny, tsisy ennemi extérieur atsika. Atsika samby atsika ao fampamono faty zala, fôtony fitiavan-tegna, fôtony petit groupe hely, fitiavagna vola. Donc zay volaniko, za tsy d'accord amy raha volagninareo fa mampiady. Non, tsy mampiady zay. Zay vidéotsika niany, surtout resaka état fédéral, efa hainareo la date, 31 mars 1992, 91 izy zay, 92, hainareo fa Monja Jaona fa niady état fédéral io. Donc cette date eky mila ataotsika date symbolique io, amezanareo zay état fédéral, amezanareo zay état fédéral. Exemple, Nosy Be, ça sera comme la Corse. Nosy Be, ça sera comme la Corse. Azonareo touriste avy jiaby mandeha ao, tu vois, mandeha tsisy ny tsy mampiady volaniko zay. Ha? Ny any Nosy Be angalangalarinareo tanin'olo zalah. Fôtony misy ranomasiny misy anareo tsy maheno akiny ka reo mate vava aby io. Firy taogno firy taogno firy taogno reo teo. Anareo avy mandrava. Imagine zaza io avy mahita villa-nareo andeha raveko izy. Fôtony za tompony fanjakana. Azova gneky amizegny. Za iagny nareo mifizy, zay ny volaniko heureusement Zanahary mahay magnano raha volaniko. Za tsy nambelany tagny, possible za koa nivanga tany Tanosibe, anao handrava taninakà, fa haiko anao handrava taninakà. Ah zalah, io tragno io piégeko antseniky, piégeko ary za miambigny anareo mifizy, ambilà za maty miaraka agnatin'ny tragnonakà ao, fa alohan'ny za maty zalahy, maromaro koa zalah maty eh, sérieux. Fôtony za tsy agneky bôka angovonakà ke, niany anao avy hitondra bulldozer anao, fôtony anao misy vôla, ah za tsy d'accord amizegny, ha! Ah mais justement raha jiaby andeha atao Antananarivo, non za tsy d'accord, meme reo Antananarivo aby io za mikoragna amindreo ty, nareo anie tsy d'accord, ireo étouffé volagnindreo. Même opérateur économique aby io reo tsy d'accord koa mais anareo opérateur économique maromaro agnaragnanareo haiko ao regny koa anareo mila mihetsiky koa ha anareo koa nagnamia vola andry Rajoelina izy nagnano coup d'état e nagnino zay andeha miady état fédéral tsy anareo tsy magnantogno zay nagnino ha en plus antsika jiaby gagnant gagnant ny amizegny. Il faut que c'est tous les malgaches qui bouffent, qui mangent. Fa tsy anareo andeha commande zay, non tsy possible zegny, non tsy possible. Ary jeunesse io volaniko aminareo mahay dangereux, niveau technologie jeunesse mahay dangereux, ah fa mi-reflechir olo jiaby zio. Ary mitandregny, za ty volaniko aminareo zegny, paix à son âme Coutiti, alohany izy zay nikoragna tsara. Mais za volagniny, atsika côtier volagniny, atsika surtout eto, atsika tsy tonga saigna volagniny. Niady za volagniny, ary io tsy mety ambela volagniny. Izy koa ambela, Madagascar io tsisy andra Madagascar io handroso. Ary raha marigny ne raha volagnindreo zay, même Didier Ratsiraka marigny raha volagniny. Farany izy tontolo-tsaigna ah état fédéral io tegna mety. Tegna mety izy avy ny nandeha nikoragna rô andraiky Andry Rajoely ta Paris miaraka Sarkozy, Andry Rajoely nivolagna d'accord na vao pouvoir izy ny hoany ny club 48 ao tsy tafihetsiky, tsy tafihetsiky izy ka zio ty ino arongina Andry Rajoely, arongina Andry Rajoely, ampidirigna Marc Ravalomanana ou Hery ou Christine Razanamahasoa mais ireo tsy hagnapetraka etat fédéral, eh ben on refait la même chose. On refait la même chose. Par contre, anareo koa vogno, ambilà Marc Ravalomanana président, ambilà i Hery président, ambilà fa ambilanareo état fédéral. Zay ka za commander-nareo eky. Ambilà zay mi-commander armée-nay, ambilà zay mi-commander police-nay, ambilà zay mi-commander ma comment dire gendarme-nay. Fa tsy anareo andeha ameko be miebeko zay isaka TT bientôt zay mi respire andeha aminareo agny lalagna tsy amboarinareo lalagna fitiavanareo tegna boka ze anareo club 48 surtout mamy Ravatomanga amy l'hôpital nao agny hein c'est pas n'importe qui miditra ao olo fa matoetoe hainao fa l'etat magnefa fitsaboagna ao facturenao raha jiaby facturenao agnabo anao mbola mihina volan'ny l'etat fô azonao fôtony anao misaoma dans tous les sens Mamy Ravatomanga ty misaoma dans tous les sens izy koa fa le hitany misy voa c'est pour ça que le système dans système de santé zio nidirany golf fa ianareo fa golf io mampitsipitsiky vola izy opportune izy avy igny direct fa hainy tourisme hainy fa Anosibe ao attention olo jiaby hagnano tourisme fa hainy fa le 25 avril ah maromaro olo ho avy ao direct ninazy fa amboariny tsara hitanareo comment il est quitte à tuer volagny ambilà maty vahoaka malagasy volagny sitran'iza tsisy vola non c'est pas comme ça monsieur Ravatomanga c'est pas comme ça tsy karaha ze magnano raha anao lionao liony gasy lionao liony gasy ah tsy karaha zegny donc pour moi l'état fédéral est la meilleure solution tsisy tsaratsara an'io. Tsisy tsaratsara an'io. Eh oui, zay hagnano usine de exemple raffinerie azava Atrakombiny, zava Joffreville, zay mijaly rano, or que zay tsy tokony mijaly rano, zay mijary jiro, après aminareo zay mangalatra, misy compteur epoanareo exemple, a Diego miambigny étude baka Antananarivo, olo baka Antananarivo andeha za compteur iale chez donc. Ha! Non, raha zay fa nivolagno tamy directeur ny Jirama. Tsy karaha zay magnano raha. Io amizay ampangainareo facture an'olo. Non, c'est pas comme ça volagno. Tsy karaha zegny. Ha? Acheminement ny rano fo, or que rano ça coule. Anao mandeha izy koa fa tsisy rano a Diego ao, olo jiaby mandeha mitariky, mandeha Atrakombiny, soit mandeha même à Lazare ary. Même à Lazare. C'est juste parce que anareo tsy mahay magnano acheminement zo ary tsy mahay koa migarde rano anareo en stockage. Un stockage, ah tsy mandeha agnabo agny, au moins nareo misy stockage fo. Au moins nareo misy stockage fo. Mais c'est tsy mila magnano fitiavan-tegna volaniko, vola io hamono anareo, vola io hamono anareo hafarany. Ah oui, vola io hamono anareo hafarany. Donc état fédéral tsy niany zay niady état fédéral, donc état fédéral tout simplement. Ah oui. Ary Andry Rajoelina, azafady aminao fa leranao comptegna. Ah, de io raha volagninao leranao fa comptegna. Fa izy edy, fa izy. Ah oui, de toute façon, nde anao mety sacrifier-nao aby. Anareo samby anareo ao fo, anareo samby anareo ao fo. Ah, eo tsika mizaha izy, tu vois, si j'ai en général, za toujours raison, zay volaniko aminareo. En général, io tsika za magnano vidéo, le jour viendra, za mipody eto magnano vidéo aminareo. Niany zavanareo lera, quelle heure zany volagna, ombiagna zany volagna, zavanareo tsara, archivenareo vidéo ty, le jour viendra volaniko, ary io tsy maintsy lavo. Tsy maintsy lavo. Fôtony olo jiaby fa empaka. Voilà, on veut des changements. On veut des changements maintenant. La jeunesse veut des changements. Empaka zay amy corruption. Be mivolagna corruption, karaha zay madiniky ty andeha hagnano corruption. Zay mahavita mangalatra volamena tonne tonne tonne. Zay mahavita mitondra conteneur armement, il disparaît agnatin'ny port. Non mais voilà, il faut arrêter quoi. Donc tsy zay edivanareo magnano resaka corruption. Tsy zay edivanareo. Anareo samby anareo tokony miady. Aia directeur ny CNaPS nangalatra volan'olo jiaby. Regninareo nivolagna azy io ty fôtony agnatin'ny Club 48 baka comment directeur ny CNaPS. Aia izy io mipetraka tsara tany misy izy. Ah, état fédéral koa igny samborigny, allez ampodiana ty vola nangalarinao jiaby. Volany Mamy Ravatomanga dans les paradis fiscaux mipody. Volany nalainareo jiaby confisquena le bien-nareo jiaby karaha nataon'ny président africain raiky igny, tu vois, ny confisqueny même en France alafo ampody aty vola. Ah, fôtony anareo voniagna tsy tsara, tsy tsara mamono olo. Anareo mahita amizay karakory anareo nampijaly vahoaka, karakory anareo nampijaly vahoaka. Anareo tsy voniagna, mila mizaha anareo. Ah, izy koa raha nareo jiaby alaigna, de toute façon aéroport mila fermegna le jour J, tsisy milefa, tsisy milefa io. Donc tsy maintsy ao avy izy io, nde tianareo nde tsy tianareo. Zay mampibabababa za ato amy Facebook io, zay mampibabababa za amy Facebook io, ary za tsy mahavozo koa fa haiko tsy maintsy rongona. Didier Ratsiraka rongona, Marc Ravalomanana rongona, Hery rongona, comment dire ça, i Zafy Albert rongona, ke anao ke tsy ho rongona azovanao Zanahary. Raha haiko aminao fo alohany raha zegny, au moins micalcalme olo hely anao. Libérer les prisonniers politiques, monsieur le président Andry Nirina Rajoelina. Libérer les prisonniers politiques. Les journalistes, zay fa contact journaliste ao koa par rapport arrestation ataonao jiaby amy journaliste aby io. Ah. Contact jiaby fa misy aminay. Ah, tsy zay mikaiky rô, irô mikaiky zay. Matoa irô mikaiky zay, même anareo Antananarivo ao, matoa anareo mikaiky zay, hainareo fa raha volagninay fa mariny, raha volagninay fa pare. Ah, Anareo zio mi-préparer sortie nareo bôka, sortie nareo préparer nareo a, même anareo agnatiny ministère de l'Intérieur. Merci aminao nagnambara za fa tsy azondreo le conseil a Nosy Be andraly maraindray za fa nahay raha jiaby a, mbola tsendriky nisy vote tagny ary misy aroe nangalatra, tsy magnino igny a. Niany Diego, asa ino raha ataony Diego niany, asa ino raha ataony Diego ha. Zay mila lohany zegny tsy miexiste, volaniko aminareo, tanareo lohany io karaha antenne transmission anao mandeha la guerre igny, atao hoe lohany azovy voalohana tifiriny antenne io miaraka olo ankilanazy io azonareo izy koa voniagna le chef aby io, tsisy communication mipasse boka, lohany vita. Par contre lohany fa aminareo io indao levanareo lohany, anareo mila lohany koa fa io e mitambara amizay anareo alevanareo lohany, anareo volagna biby tsisy lohany, biby io misy lohany fa tsy sakinareo izy io mandeha mangala lohany io agnarany Jean-Luc Djavojozara arrêté arbitrairement amin'ny affaire tsy nataony jusqu'à Tananarivo any ro aby miady agny azala mbombolanareo izy ty, fa izy ty tsisy raha nataony, tsy beurre fontaine ankadalaitsika olo ty tiany vahoaka natoa izy na 67 % tiany vahoaka izy, azovy tsy mety olo avy boaka amitsika Diego ao mbola tsy mety koa ary tsy miaro izy ino raha tsy tsanganany bora réglage mivolagna bon ambilanareo meranay e, ambilanareo meranay ino raha tsy tsanganany bora réglage, soit maventy loatra volanazonao bora réglage be loatra a, anareo boka tsy de volagny iny fa nareo volaniko fo a. Donc anao tokony mitrangana amin'ny Assemblée nationale ao fa tsy mipetraka eo fo miambiny vola latsaka, tokony anao mitsangana ha tiany vahoakanay anao karaha solombava vahoaka e, aboa mampasolombava vahoaka anao fa tsy solombava ny président de la République, soit ny Mamy Ravatomanga, soit ny premier ministre, anao solombava vahoaka, aboa raha mampasolombava anao magnanto agny anao mivolagna aboanareo fotony anareo sambanareo fo miady, volaniko zegny firy olo mivolagna e ambilanareo Jean-Luc Djavojozara miasa fa maro asa nataony, zavanareo Diego depuis izy teo, zavanareo raha mandalo Diego Suarez, anareo la mairie fetsifetsy pory aby io koa baka anareo fetsifetsy aby io, za nagnino tsy afodinareo la mairie, nagnino tsy afodinareo la mairie a, anareo koa solidaire amin'olona ny vahoaka 67 %, nagnino tsy afodinareo la mairie fa tsy anareo sambanareo avao ah tiako monsieur le maire, tsy tiako monsieur le maire, tsy tiako nagnino izy teo anareo tsy nasaky nivolagna izy teo, anareo magnasary miinvente fô ty ary ty angala place nazy io, tsy vitanareo io, tsy vitanareo, maro koa ny fa teo e, maro koa ny fa teo e, ino raha vitandreo io, tsy vitanareo volagno dikan'izay. Monsieur le président de la République, anao mbola eo aboa alifasa lettre mivolagna fa blanchi, tsisy raha mety atao amy Jean-Luc Djavojozara, ambila izy hitondra Madagascar, Diego Suarez la ville nazy tout simplement, niany voany conseiller nareo agny a eo za mizaha izy boka eo za mizaha izy a, tokony majorité aty, majorité kany maire Jean-Luc Djavojozara, tokony majorité izy fa haiko anareo andeha angalangalatra io, anareo boka fa zatra mangalatra corrompu. Donc zegny intsika e vidéotsika niany beaucoup de l'État fédéral ka azodignanareo le 31 mars 1991, 92, 92, le Monja Jaona, le père de l'âme, comme on dit chez nous, l'État fédéral ataontsika koa cette année tsy maintsy azotsika État fédéral, voilà. De vola ary io tsy agneky olo tant que olo mitondra io tsy magnapetsaka État fédéral io, za maty misy génération hafa koa mihetsika fô fa karaha zegny fô, fa karaha zegny fôtiny Madagasikara io tsy androso izy koa tsy avy État fédéral, voilà. Merci, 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 merci.